Dia faly manolotra ny arahaba antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada indray ny tenako. Ny resahantsika anio izany dia momba ny zavamaniry mahagaga dia mahagaga tokoa dia tsy inona izany fa ny huile d'olive izany. Misy tantara keliny izany ny olivier, izany hoe ny hazo manome ny oliva izany. Io dia azo ataontsika hoe arbre sacré izany ary manome karazana miracle mihitsy izany izy eo amin'ny fahasalamana sy ny ataontsika hoe finoana amin'ny maha kristiana ny antiquité, ny Egypta sy ny Romana tamin'izany andro izany izany dia nampiasa ny huile d'olive izany ohatry ny hoe fanamasinana izany. Dia izy io koa izany dia ohatry ny hoe mitondra symbole ny paix, ny fandriampahalemana, ny réconciliation, ny victoire, ny force, ny fidélité sy ny longévité. Ary dia tsara dia tsara ho an'ny fahasalamana ny huile d'olive satria dia mampihena ny cholestérol, Mampidina ny problème cardiovasculaire na ny resaka momba ny tosi-drà sy ny resaka rehetra zany momba ny diabeta na ny aretin'ny lalan-drà izany dia diurétique koa izy, manala ny rano ao amin'ny taovantsika olombelona ary antioxydant izany hoe manala ny mikrôba ary Indrindra indrindra koa izany izy dia prévention ny cancer, ny cancer du sein izany na ny cancer du colon ary tsara dia tsara ho an'ny taovam-pandevonan-kanina satria dia manampy ihany koa izany amin'ny constipation sy ny fandiovana ny ao amin'ny tsinay izany. Dia manampy ihany koa izany ny huile d'olive amin'ny fandiovana ny hoditra, manampy ihany koa amin'ireny karazana aretin'ny vanin-taolana toy ny arthrite sy ny arthrose izany. Manampy ihany koa amin'ny maladie d'Alzheimer sy ny prévention ny accident vasculaire cérébral izany. Dia maro dia maro koa izany ireo otrikaina izay hita izany ao amin'ny huile d'olive toy ny polyphénol izany, ny oxyde nitrique, ny antioxydant, ny flavonoïde, scalène, ny vitamine A, ny vitamine C ary ny vitamine E. Ity izany misy recette kely izay atoroko. Amin'ny huile d'olive izany, izany hoe mandio ny ao anatin'ny tenantsika olombelona ary dia manampy dia manampy izany amin'ireo aretina rehetra izay notanisaiko teo ireo. Ka ity recette atoroko ity izany dia recette izay hohaninao isa-maraina isa-maraina izany, mbola tsy misakafo ianao izany. Ary dia nahitana vokatra tsara dia tsara tokoa izany ho an'ny olona izay mampiasa an'io izany isan'andro satria isan'andro isan'andro dia tsara dia tsara ny fihinanana ny huile d'olive. Atoroko anao ary. Ny zavatra ilaintsika izany dia citron izany indray misy sotrokely, sotro lehibe, izany hoe cuillère à soupe izany. Dia maka isika izany huile d'olive, ny citron moa izany dia fantatr'isika fa tsara dia tsara koa izany ho an'ny taovam-pandevonan-kanina ary dia misy vitamine maro dia maro toy ny vitamine C sy ny fibre ary dia tsara dia tsara ihany koa izany an, misy antioxydant koa izany an ny citron. Dia maka indroa misotro lehibe izany an ny huile d'olive. Dia maka tantely an. Tantely izany ataontsika atsasaky ny sotro lehibe izany. Dia ampifangaroina tsara. Dia isa-maraina isa-maraina izany ianao an, dia mihinana ny huile d'olive mifangaro amin'ny citron izany. Tsara dia tsara. Dia ny huile d'olive koa izany an, dia azo ihany koa andiovana ihany koa izany an ny hoditra manamandimandina ny tanana ary dia azo ahosotra ihany koa izany an amin'ny hodi-doha izany an, maka ny agadrano na ny pellicule ireny izany dia afaka anaovana ihany koa izany an karazana bain d'huile rehefa manasa loha izany dia azo hosorana koa izany an amin'ny tena iray manontolo, manala an'ireny ataontsika koa izany hoe sécheresse de la peau izany hoe ny hoditra maina izany, dia ny huile d'olive koa izany an dia azo ampiasaina ihany koa izany an amin'ireo karazana hoe produit de beauté izany an, mbola atoroko eto daholo moa izany an ny fikojana ny tarehy izany. Ary dia ny huile d'olive koa izany an dia azo ampiasaina ihany koa izany an rehefa ny ataontsika hoe izany hoe rehefa mandro atao amin'ireny hoe bain thérapeutique ireny satria dia manala havizanana. Afaka ihany koa izany izy an handiovana trano. Ohatran'izay a, ampiarahana amin'ny bicarbonate de soude, mbola atoroko anareo eto daholo a, ny recette amin'ny huile d'olive. Dia toy izay sy toy izay indray izany a, tompoko lahy sy tompoko vavy no azo natolotra antsika anio. Manaova abonnement amin'izany Forêt Santé aty Canada fa hanatsara ny fiainanao. Bye bye.